Fifaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranonao izay manaraka izao fandaharana tonom-bavaka izao. Manana antom-bavaka manokana isika amin'ity anio ity dia Irina izay tsy salama. Andeha isika hiaraka hiombom-bavaka tompoko. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra lehibe, ilay Andriamanitra namorona anay tamin'ny alalan'ny tsy nisy ary Andriamanitra nahatonga anay ho tonga zava-misy eto ambonin'ity tany ity. Andriamanitro ô, meteza Ianao hamindra fo ary hamela ny helokay tsirairay avy. Ankehitriny dia mitondra am-bavaka manokana ho an'i Irina kely ny tenako. Efa dimy taona izy izay narary foana Jesosy malala o. Ka mangataka vavaka ny ray aman-dreniny mba hanasitrananao izany zaza izany. Tompo malala o, Ianao mahalala, Ianao mahita, meteza Ianao hamindra fo manokana ho an'izany ray aman-dreniny Irina izany. Ka hanasitrana io zaza io anie Ianao. Ianao anie hanome ny fahafahamanao rehetra ho an'ny ray aman-dreniny mba hahafahany mitaiza, mitsabo sy mikarakara an'i Irina. Koa aoka ny herinao sy ny fahalehibiazanao no hanjaka ao anatin'izany tokantrano izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonana sy angatahana ny vavaka. Amen.